Zay ny amin'iny ny batan'ny fandresena zany malagasy tao anatin'izay lalao voalohany ny fanandrinana tamin'ny Côte d'Ivoire izay inona araka izany ny toizan'ny fandresena ho an'ny mpilalao malagasy. Avy hatrany kosa dia hivadika lafy mbo vaovao tanteraka isika, nisy ny fampahafantarana tamin'ny mpampalala vaovao ny maraina teo teny amin'ny fohibe toerany teny Beoririka izay noentin'ny plateforme de fédération des personnes handicapées fanazavana mahakasika ny asa izay ataon'izy ireo eo ihany koa ny tetikasa izay andriketan'izy ireo amin'izao fotoana izao. Anisan'ireo tetikasa telo lehibe any plateforme de fédération des personnes handicapées ny zon'ny olona manana fahasembana na ahazo rano madio iarahana amin'ny water aid raha ny fanazavana izay noentiny mpandrindra ity plateforma ity nandritry ny fionana tamin'ny mpampalala vaovao izay notanterana ny maraina teo tetsy Beoririka. Ny plateforme ny fédération personne handicapée de Madagascar zany a dia manana tetikasa anankitelo. Momba ny voalohany a tetikasa momba ny titre moi coq dame, iny momba ny zon'ny olona manana fahasembanana amin'ny akapobeny, zany hoe fifandraisana amin'ny gouvernement zany tena izy fa tsy ny union africaine. Dia tetikasa faharoa momba ny fanabeazana mampiady. Fa ny tetikasa fahatelo zay resahako eto zany a dia momba ny zon'ny olona manana fahasembanana azo rano fisotro madio, fanadiovana sy fidiovana. Satria io dia raha any aminao tereto Madagasikar, satria zany hoe tsapa fa ny olona manana fahasembanana dia tena mbola tsy misitraka zay lesoa zay, satria ny na ny lalana fandehanana ohatra hoe any amin'ny pompy any amin'irenyla toeram-pivoahana wc publika angamba maromarina koa, na ny zavatra ao anatin'ireny fotodrafitra sy ireny dia tena mbola sarotra ho an'ny olona manana fahasembanana ny ampiasa azy. Ary zavatra tsapa dia zao hoe io le zo anana rano fisotro madio sy fanadiovana sy fidiovana io a matetika tsy tsapan'ny olona zava-dehibe, nefany a zavatra tsapa dia zo fototra izy io ary tsy maintsy ho azo isan'andro. Raha ohatra hoe ataoko amin'ny teny frantsay hoe droit fondamental na et vital, satria tsy maintsy isan'andro ianao no mivoaka, tsy maintsy isan'andro ianao no anana rano fisotro madio. Voalaza ihany koa fa zo fototra ny fifidianana, olana ho an'ny olona manana fahasembanana toy ny olana ara-pahitana, nefa ny fampiasana ny bulletin tokana ho an'ireo manana ny olana eo amin'ny faharenesana ihany koa dia tokony misy ny mpandika teny manazava ny fomba fampiasana izany bulletin tokana izany raha ny fanamarian'ireo mpikambana avy eo anivon'ny plateforme de fédération des personnes handicapées. Manampy izany ny fahasarotan'ny lalana makany amin'ny biropokotany na ny biropivitianana raha ny voalazan'izy ireo. Raha ny atotanisana voaka ny OMS dia 5100 ny mponina no manana fahasembanana eto amintsika ary 70% eo miaraka amin'ireo olona akaiky azy ireo no misedra olana samihafa. Raha ny antsoavy izay nataony solotenany plateforme de fédération des personnes handicapées de Madagascar amin'ireo kandida ho filoham-pirenena dia tokony isy ny projet de société mikasika ny olona manana fahasembanana.